Bolore satikeo ni fiofiana to amin'ny Zimbabwe sy Kenya fa araka ny tenao to famitinana ny fizavanisa anao no dia hoe mivarina klasy ny makito Madagasikara ahoana tokoa izany manoko izao indray no avy ny ekipa ity Hatreto aloha izany dia mila manova zavatra miainga vaovao indray ny makito Madagasikara satria ao amin'ny vondrona be indray no ilalao amin'ny taona manaraka satria tavarin'i Namibi izany no isolitenan'ny Afrika any amin'ny fidina tantara eran-tany manampy ny Afrika I Zimbabwe kosa dia mbola hiatrika alalao sakana aty Azia izany izay mbola manana heritsika ihany koa fa namakany amin'ny mondial Kenya kosa dia tafajanona ao anatin'ny vondrona A izay izany aloha raha ny filaharan'ireo ekipa telo nandray anjara tamin'nyity fananana ity ekipa efatra dia ho an'ireo ny mpanazatra ny mpilalao amin'ny makina Madagasikara mazava ho azy fa dia adisy fanontenana tanteraka izy ireo atao rina ny lalao iny satria na izany najany ary tany ny alohany atrehana ny lalao andrano ianao dia mbola nisy andro fanantenana kely na dia ny hoe iara ny voninahim-pirenena ary nefa dia tena vao mainka tena hoe zavatra ny fanohitra tamin'izay mihitsy indray no nitranga androany araka ny nambarako teo ty mbola dia hery tsy mitovy izay no azo ilazana azy any satria dia manana ny tanjaka ry zareo a toy ihany koa ny teknika zany hoe ny teknika eo ihany fa ny atao hoe izay tanjaka izay izany nampiasain'zareo namibiana nafahany namony baolina betsaka ary miaikin'izay na ireo mpilalao na ny mpanazatra bertin zoto mitondra fanaovana mikasika indrindra izay ireo mpilalao ny makia sy ny mpanazatra azy miazoko tena zany dia hoe nisy fanomanana be hoe amin'ireo ekipa telo dia tsika angamba amiko niakatra zany le nivoandrareo a surtout kenya dia nanao maximum tsika fa zay mitakatra zay mitakatra nanao maximum amboakely fa zay raha ho anao manokana mbola mieritreritra ny anoy ve anao sa ijany eto za fa niteny hoe anao formateur afa tsy hitondra ekipa surtout à 15 tsy hitondra senior tsony raha resaka teknika raha resaka hoe eo amin'ny taonan'ireo mpilalao atsika somary tsy nitambesatra hitany tambesatra ve le taona ho antsika zany tamin'ny pialtiany ity mety ho mariny zay nefa ny raha jerevana hoe nge ho a les jeune tsy azaka bôly loatra reny ary tamin'ny premiera mitany tamin'ny kenya nge azolazaina fa jeune any teo e fa premiera entrant koa zany tsy mety tafiditra mihitsy tsika teo amin'le fa mifandrafetana an'le dimy ambin'ny folo nahiditra voalohany tamin'ny lalao telo a ohatra somary tsy dia tena nahita ekipa mpilalao tipa aloatra tsika inona mety nahatonga an'izay raha marina nge le 26 azo atao premiera entrant daholo e fa ny olana zany a misy zavatra kely rera kely foana zany isaky ny eo amin'ny premiera minita entre 5 minute eo dia iny zany miteraka hoe manenjikisa satria ao mihitsy le ekipa ny mafaty ese manao hoana ny fijerinao ndraiky be eto afrika an'izao fotoana izao za aloha mahita hoe mbolo sahirana ndritsy be eto afrika nyresako a mety ho farafakely zao score amin'ny coupe du monde a raha amin'ny Namibi na iza misy teo na satria Namibi io nge midiny io fa tsy miakatra midiny io tsy ohatra zao valeran Namibi hoe tena tany ka mety ho problèma ndritsy be eto afrika mbolo sahirana teo mafy le lalao nefa farany nampinana ekipe nasionaly mba nanetsaka hoe zay vitako an'ny firerena fa lemzay mpanasoa ny kleba fa vita ny vitiko ny firerena tamin'ny akapobeny le lalao nanahoana mafy ny lalao mafy ny lalao inona fanahitanao hoe tombony hoandro zareo zany zay nanao tamintsika ngezy izy a sady matanjaka izy mafy hita ihany ny akeleza atsika zany tena kely tsika malagasy tami'ity zany ravinaritra aloha nalao enjana daholo izy telo iny nyvokatra enjakenjana ny adversaira atsika izy koa tsy maintsy manao maresy atsika izy raha teo qualifie iny ny tena hitanao hoe tombony hoandro zareo na kenya na zimbabwe na namibi mazava ho azy moa raha tsika mahita fa ny abeny anazy ny anina sy ny teknika izy efa avolenta izy avolenta beny azy ny teknika ary tsy afenina atsika fa tsika zany visionnai zareo foana renina mibireo zao a iny ndraiky ambifolo izy ny visionnai ny matsy atsika
Ah, they are what's easy. This country, luckily we have a lot of support. We even have our own media coming all the way from Namibia to come and support us. So at the end it will be support and belief once again. We are going to come to England, and it will be the fifth time, if I'm correct, that Namibia qualifies. And the thing is that we want to at least show the rest of the world that the younger or the smaller teams in Africa also has contention, maybe open the eyes of the IRB so that more African teams